Mivokatra. Dia mpino ny itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Ireo nanome aina ny tantara. Meva Tsiaro, Antso Rakotomalala. Niaraka tamin'i Sedra Miaridia. Mirado ary Niaina Razafy. Nandray feo, Fanamby, Nanatontosa, Ariel. Mivokatra. Andro fahatelo. Hitanao fa mahafinaritra be ity amin'ity toerana ity e. Sa ahoana ny fahitanao azy? Tsy nandainga tokoa ianao ka. Tena mahafinaritra. Maitso mavana daholo izay topazan'ny maso. Ny rivotra madio. Ny sisiokam-boronkely mitondra filaminan-tsaina. Hum, amin'ny manaraka angamba tsika hanao fanahy iniana hatory indray alina aty mihitsy ko. Ny tanty koa misy. Hanao fiainam-bazaha izany e! Angaha ity e! Mba vazaha tsy tapa-kevitra izany tsika amin'izay fotoana izay ko! Fa izany io ihany fa handoa tokoa aloha tsika hiditra ao anaty tonto fa ohatran'ny mandrivotra be tampoka izany ny andro ka! Ndao ary e! Dia avia miondana eto an-tratrako izany malalako izany ary e! Ohatr'izao ve? Ie! Mouah! Humm io fetsy be ô! Hay mba ahafahanao manoroka ny andriko fotsiny. Angaha ny andrinao ihany ka, ny molotrao koa. Mouah. Tsiafoy ah! Kalona. Toa manala ambonin'akanjo ianao. Kalou ry Tsiafoy ah! Tsy hainganao loatra ve izany e? Izany ve hozy Kalona ka? Hum? Ary naninona io tratranao io? Toa misy holatra be. Hay ve, nitotoa ny omby tamin'ny mbola kely re io e. Voa mafy mihitsy aho tamin'izany a! Efa tsy nanantena ny ho velona intsony aza. Eny e, fa soa fa sitrana ihany ilay izy dia io izy nanolatra be ko. Mouah! Hay mangalatra manoroka ihany a! Tsafoy ah! Tiako raha mba toy izao foana ny iainako. Hoe vao mihiratra ny masoko dia ny endrikao no mitsena ahy. Otri, ary inona izany zavatra miraraka avy eny amin'ny lohanao izany? Milatsaka eto amin'ny tarehako daholo. Eh! Tafiditra ao am-bavako mihitsy aza ny sasany. Andriakako io! Toa toa olitra, olitra be dia be. Ary toa miova be ny endrikao ry Tsiafoy a! Niantra be vetivety teo. Niraraka daholo ny volon-dohanao sy ny nofon-tavanao. Fa ahoa izao e? Nihamaina daholo koa ny zava-maniry eto amin'ny manodidina. Andriamanitra ô! Tafiditra soamatsara ato anaty harato e! Aleo ho tapahako vetivety a! Galona! Galona a! Tsiafoy! Tsy ao mihitsy ange ianao izany e! Toa miherikerika eran-trano. Fa aiza tsika izany? Ato an'efitranoko re e! Eto am-pandriana. Hay ve? Hay ve tsika ato an-trano e? Tsy dia tsaroako loatra ny nodintsika avy tany am-pitsangatsanganana. Tsy dia be teny izany koa ianao omaly hariva fa mety reraka angambako. Izay tokoa angamba. Ary iza ilay olona reko niresaka taminao teo? An? Dada re niantso anahako teo e. Fa manao ahoana tokoa aloha ny malalako e? Natory tsara? Ieko! Ahoana moa tsy hatory tsara eo anilan'ilay tiako ange za e! Fa somary nanofy ratsy kely fotsiny aho divaraina teo. Hum? Ary toa manjombona tampoka teo ny endrik'ilay malalako e! Fa maninona? Mety hoy izao ianao hoe tovovavy mora adalaina aho e! Tsoriko aminao nefa ry Tsiafoy fa mbola tsy nisy tovolahy nitiaviko mihoatra anao aho. Ka izay no nahasahiko nanolotra anao ny fahadiovako. Aza ilaozana amin'ny hadalako ary e ry Tsiafoy a! Hum, aza manary fa tsy hanarinao izany aho ka. Raha noho izany no ilazanao fa adala dia izaho no tena adala mihoatra lavitra noho ianao. Zay zay kia. Tsy afoy koa moa tena mahay mandangolango be dia roboka tokoa k'aladala. Mety efa manana expérience aman-taonany amin'ny fandangolangoana angamba ny endriko. Tricky! Ny aza hitako tokoa nge e! Dia hoe natono filahy tsy mahita fotsiny kalakalona. Sanatria! Efa nampoipoiziko ihany aloha izao e! Na dia hoe karazan'olona sarotra resena lahatra hirona amin'izany aza ndry. Fa hoy aho hoe sady miray douche ve no miray lakozia, tsy hiray ara-nofo ny farany e! Loza koa akia izany fomba filazan-dry azy izany ka! Izay tokoa ilay hoe ny ela maharay ny roa. Eny e! Na izaho koa aza tsy nieritreritra mihitsy hoe ho tonga amin'izany avy hatrany ny fiarahanay. Nentim-pitiavana loatra koa angamba akia dia nanaonao foana. Fa izao ny ahy fanontaniako amin-dry, resy lahatra amin'ny fihetseham-pon-dry aminy ve ndry? Tsy azoko. Hoe tena tian-dry tokoa ve izy? Sa hoe noho ny fiatrany an-dry fotsiny no antony hifikiran-dry aminy ohatran'izao? Tena tiako akia tsy afoy a! Enga anie mba ho toy izany koa ny azy. Ataoko koa fa tsy misy olon-kafa miaraka aminy any satria izay miray trano. Tsy misy miaf tsy misy miafina amiko koa izay zavatra ataony. Ireo ray aman-dreny miresaka aminy matetika fa ny tsapako fotsiny akia dia ity a! Hoe ahoana akia? Ohatran'ny misy zavatra maizimaizina izany eo aminy. Tsy fantatro hoe inona ilay izy a! Ny mahagaga ahy nefa dia toa vao mainka manintona ahy izany ilay izy. Ndry koa ity mba lalina ka! Efa fantatra hoe maizina hono mbola manintona azy ihany. Tena marina e! Tao aorianan'ilay nofy ratsy notantaraiko an-dry iny ange no nahatsapako an'izany e! Iza koa anefa no mahalala raha toa ka fambara sahady amin'ny tsy tokony hanohizan-dry ny ferahan-dry amin'ny tsy afoy io e! Hum izay resaka nofy koa ve ki nisarahako aminy ah? Fa za tokoa ange ki manofy an'le rangahy be voa isaky ny fiara iny foana e! Hoe ahoana ki? Nofy mampatahotra be hoa! Zany? Hoe izy le efa voahitsaky ny fiara iny hono an, dia mbola niarina ihany, avy eo nanenjika ahy. Tsy namelany hono aho raha tsy tratrany. Ary ny vonoiny avy eo? Mba loza koa ki izany ka! Tena loza hoa! Efa vomonjy koa angamba ny sendra ity. Tena tsy handrorarora olona izany intsony akia a! Fay a! Tsara izany rehefa nahay nandray lesona ka! Hum, fa aleo kia adaboka any amin'izay izany resaka nofy ratsy izany ka! Ity réception amin'ny herinandro ity izao ny ahy tsy andriko sahady izay higadonany. Efa oviana kosa ve akia ny fidirana izay vao tanteraka ilay réception-ko. Ny olona efa te hifety. I found a love for me. Fa inona lesy ty mampanjonitra be an'lah ty e? Hitako io foana nampiboa an'lah eo. Marina lesy na lozan'ny sipako aza za hum tsy hanao an'izao mihitsy aloha aho e. Humm mijery an'i Kalona miara-mandeha amin'ny Tsafo indray angamba zao mankarary fo an'le ty io e. Mahakivy lesy e. Za mahajery ela zao mba zany itohizitohizin'i Kalona toy izao. Maninona lesy raha valina aminy momba an'izany ah! Aza manary tokony io lah! Tsy kalona rery nge lesy ny sipa eto an-tanàna e! Ka izy ne lesy no mba tena tiako e! Hum! Dia eo zany lasa ny famoizam-po ho an'i lako! Salohy! Fa tsy manana namana angaha ianao? Aiza ny partenaire e? Humm! Nanana tokoa fa efa nifindra lasy rehefa nahita tsaratsara e! Tsy tazanao angaha etsy mifanorokoroka ohatran'ny tsy ho faty etsy retsy? Mitovy ihany nge izany tsika e! Samy nilaozan'olon-tiana. Etsy ary atoloray ny tananao dia avia ary andeha amiko amin'izany hira milamindamina izany. Dia aza mitoditodika intsony moa e! Safoy a! Satriko foana hiara-handeha aminao fa aleo aloha za hamonjy toilette vetivety. Any a! Eny ary e! I wanna smoke cannabis. Ladies stand up. Setra, fa hitran'inona ato ianao? Natokana ho an'ny vehivavy ange ny ato e. Nga tsy hitanao io sary fanehoana amin'ny varavarana io ka? Ty varavarana ty e. Ary maninona koa ny hidinao avy aty anaty ny varavarana? Zao tokoa zany le hoe mpitari-bato vinam-bavy a. Mesora teo ianao hivoaka a. Mody miseho masera nefa joko tsoriaka. Ny teniny no niampanga azy e. Ny fianarana ny laharam-pahamehana e. Hianatra no nandefasana antsika aty e. Zany ihany no mody nasesika. Hay fianarana manambady an'i Rangasofina no tao an-dohan-kala. Tsy menatra akory. Ampondra izany no nandraisanao ahy. Fa raha ny fihevitrao izany dia tokony hoe ianao irery no niarahako. Ny fantatro dia ahy ianao androany e. Fa inona ty ataonao ry Setra a? Fa ianao ve tsy misaina e? Sao dia heverinao fa mbola toy ny tany an-tranonao any ary izy ity? Mialà ianao! Tsisy miala eo e! Vonjeo! Vonjeo re olona a! Vonjeo! Inona ary ity tabataba ity e? Vonjeo! Izato soloko ary ianao eo e! Mbola variana madio daholo anie ny olona any e! Fa ahoana izao ry Sedra? Vao tazako nanaraka an'i Kalona fotsiny lahy dia efa mailo avy hatrany aho a! Hay ve ranga sofina ihany e! Mba misangisangy fotsiny lesy hafa inona ary ity e? Zany ary no tantara e! Fa ahoana koa izany akilako tampoka izany e? Zany hoy izy ry Lery e! Marina mafy raha tsy vaky mihitsy ny oron'ny bandy a! Tsy ataoko vita mora kosa iny a! Tairo ze tairin'ny lahy ty e! Zany ary le ty tatazo a! Tsy mahakaiza zany e! Ary zany le ty voadin-kafatra a! Maty akiboko! Ay! Ay! Dia zany koa ty e! Ay! Ay! Ok zay ry Tsiafoy a! Jereo ange fa tsy tafatsangana intsony izy e! Zany mena ka tianao ka! Ny ankizy koa tsy aiza ny lamena! Aa! Andao amin'izay ange ka! Mbola aiza ity e? Marina raha tsy nitangorona vetivety teo ny ankizy fa baraka marina! Mila tsy hahiratra marina ny masoko le nanaovan'le Carla ahy iny. Mivonto sady manaintaina be a. Voa mafy aloha lahy e. Ny fafam-baraka moa lesy tsy lazaina intsony a. Ka ialahy ange no te hanao fihetsika tsy ampiheverana eo e. Amin'io ary amin'ny toerana be olona ary tena tsy mahafehy tena mihitsy ialahy ka! Zany lesy no mahasedra ny sedra a! Tsy maintsy ho valiako kosa aloha iny e! Sady tsy vitan'izay efa lasa an'i Lery kalona fa mbola navadik'i Lery ho saron-tava Quasimodo tsy tapa-kevitra koa ny tarehanay! Humm! Alahelo-kena koa nge zany nen'lah rehefa tena nataoko ny fandinihana e! Na alahelony inona lesy na alahelony inona tsy maintsy ho valiako ny nataon'le iny anah e! Humm! Ka inona hono zany no nataon'i Rasedra e? Ho hitan'lah! Humm! Tandremo anefa lty fa tena maro ange ny nahita antsika teo e! Raha sanatria anie lty ka misy manjohy an'i Tsiafoy tonga dia lany ny atefan'ny ahy an'ny olona voalohany e! Tsy ho vitako irery anefa le izy e! Fa mba tena ilako ny fanampian'le Tsamtsam mihitsy. Fanampian'i Mtsam? Ie! Raha ho resy lalahatra amin'izany moa Rafranco. Aza atao an'izany kosa lesy a! Lisa ange no tena mba akamako e! Inoako kosa angamba ity fa tsy sahy hanadala anao intsony sedra taorianan'ireny a! Rehefa tsy fay amin'ireny izy dia tsy haiko intsony e! Enga anie! Mila mitandrina ihany anefa ianao a! Manana loha hafahafa izay izy iny. Aza manahy ny amiko re! Fa izany eo ihany fa misaotra ry malalako a! Misaotra niaro ahy. Tsisy tokony hisaoran-dry izany e! Ara-dalàna koa ireny fihetsiko ireny amin'ny maha olon-tiako anao ange tsinona e! Aiza izy izany Razoky e! Harivarivo tsika izany a! Oay le ty e! Jiolahy misary-tava ireto! Haninona ka sa haninona? Aleo miala ka! Ary toa manao tari-dositra. Ito zalahy! Izy io e! Ka nosa tsy. Fa inona anefa ny tadiavin'lisany e? Vola sa inona? Tazomy tsara ny tanany mba tsy hihetsika dia fehezo tsara ihany koa ny tongony e! Oay! Zany le ty tatazo a! Maty aho! Kay! Dia zany koa mbola hisy e! Izay sahady aza dia efa mampivaodraha ny vavan'ilay ity. Maty aho marina. Mbola tsy tonga eny amin'ny fisasahany akory aza tsika. Zany kay le teta ity dadaso a! Toa mbola miseho manohatra. Kay, vanona mihitsy aho marina a! Andraso aloha ka. Ary inona lty navoakan'i lahy iny e? Fa atao lahy inona lty ny antsipikiny sedra? Sedra? Efa navy Dadaso a! Maty aho! Maty aho! Maty aho! Fa inona ity tena atao lahy sedra? Toa nitsobaralahy tamin'ny antsy nge ny tendany e! Jereo raha tsy mijininika be anie ilay izany raha izany e! Marina raha tsy mety nahazo lalan-drà mihitsy angamba. Oay tokoa le ty e! Fa inona tokoa ary ity nahazo an'lah ity e? Hein? Tsy efa nifanaraka moa tsika mitsam teny am-boloha fa fahamaizana tsotra natao amin'lery. Raha ilah mbola nitondra zava-maranitra ihany, efa ankozy an'lah, aza foana hoa le fakany rehefa tsy zakan'lah. Zao ny vokany. No atao amin'lery ity lesy zao no mila hitadiavam-bahaolana. Dia atao ahoana tokoa moa izany lesy izy ity ka? Sa hoentina dokotera? Fa elah ve adala e! Hitolo-tena! Atao hitantsika ny tsara tena andalana lesy izy dia hoe navotantsika. Tsy mety tsony hoa zany e! Efa re an'ny tonon'lah teo anie ny anarako e! Tena bandy mitapy mihitsy lesy elah. Iza no tena mitapy amintsika sy elah ka! Dia avelao faty fody izany ity olona ity amin'lah. Jereo anie ity izy raha tsy efa tsy mihetsika intsony e! Nahazo lalan-drà tokoa ngamba lesy le antsy a! Jereo ity izy fa toa tsy mikiaka intsony marina a! Andraso eo lesy e! Andraso tsapaiko. Ty loza lah lesy! Tena maty lty ty a! Tena hum! Tsy mitemo intsony ny fony. Azo antoka ve nefa izany e? Ka efa hoe zany e! Io tsapao raha tsy mino anah lah! Loza marina lesy ity ka! Tena loza! Tena le ohatr'izao mihitsy lesy ny efa nahiako a! Hum! Tahaka izay anie lesy niaraka tamin'i lah ka! Tena mba kôzy e! Zao tafajoboka tamin'i lah zay mitsam! Jereo nge Franck raha tsy efa mipararetsa ny tsy mahateny na a na o e! Tena mba kôzy e! Zao lesy no andeha atao a! Misy fototra natambovon'i Edina zay atsy ambadika kely atsy tazako teo. Dia aleo angamba batainao izy dia asitrika eo aloha e. Totofana avokoa ireo raha ireo dia avy eo lesy isika misasa tsara rehefa tonga any an-trano a. Tena hevitra mety aloha izany ala izany e. Ary tsy tokony hosorina koa ve lesy ny telefaonina any aminy any e? Amin'izay ohatra ireny hoe nisy nanendaka ireny lery e. Aa! Aleo ny vola any aminy ihany ny alainy e. Ahoana letsy a? Toa vao mainka hampidi-bingo antsika mantsy ny fitondrana an'izany phone izany. Hum, aleo ary bataintsika mitsam lery e. Franck mantsy toa hitako tsy hahavita n'inon'inona izany ko. Jereo ange ny paozy lery e. Hum, ao letsy e. Malagasy FM manolotra ho anao teo. Mivokatra. Diam-peno ny itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Ireo nanome aina ny tantara. Meva Tsiaro, Antso Rakotomalala. Niaraka tamin'i Sedra Miaridia. Mirado ary Niaina Razafy. Nandray feo, Fanamby. Nanatontosa, Ariel. Mivokatra.